Miarahaba anao manaraka ny météo an'ity anio ity. Raha ny sary azo tamin'ny zanabolana ho an'ny androany dia any amin'ny manodidina ny 2600 kilometatry ny morontsiraka atsinanana no misy ny foiben'ilay rivodoza Horacio. Mbola mitoetra hatrany kosa nefa ny vinavina tsy hakasihan'izay rivodoza izay any Madagasikara ary tsisy fiantraikany amin'ny toetry ny andro izy amin'ny ankapobeny. Raha ao anatin'ny 3 andro ho avy kosa dia mbola hahazo vahana hatrany ny oran-tandrifindrahona mety araha-kotroka amin'ny faritra maro saika manerana ny Nosy ankoatrin'iny ilany atsimo andrefan'ny Nosy iny. Raha ho an'ny andron'ny androany dia vinavinaina ho betsaka kokoa ny rotsak'orana ho an'ny afovoan-tany. Misy araka izany fampitandremana noho ny fahabetsahan'ny rotsak'orana izay miloko mena izay manan-kery ho an'ny androany. Ho an'ny distrikan'i Anjozorobe, Antananarivo Renivohitra, Antananarivo Avaradrano sy Atsimondrano, ny distrikan'i Ambohidratrimo, Andramasina, Manjakandriana ary Ambatolampy. Misy ihany koa ny fampitandremana miloko mavo izay manan-kery ho an'ny rahampitso alahady 22 febroary ho an'ny distrikan'i Tsaratanàna, Andilamena, Amparafaravola. Vinavinaina hatratra 40 hatramin'ny 80 milimetatra moa ny tany rotsak'orana ao anatin'ny 24 ora. Entanina ny mponina amin'ireo faritra voakasika ireo araka izany mba ho mailo hatrany amin'ny loza mety aterak'izay fahabetsahan'ny rotsak'orana izay ary hanaraka ihany koa ny toromarika atolotr'ireo tompon'andraikitra eny ifotony. Raha hiverenantsika kosa ny mahakasika ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny, raha ho an'ny rahampitso maraina dia hisy ny oran-tandrifindrahona vitsy ho an'ny faritr'i Boeny, andrahona amin'ny ankapobeny moa ny afovoan-tany sy ny ilany afovoany atsinanana iny, hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa indray dia hanoram-baratra ny tapany avaratra, toy izay koa ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanana. Andrahona mety hanoran-tandrifin-drahona mitsitokotoko ny atitanin'i Menabe sy Melaky, toy izay koa ny faritra Betsiboka, Boeny ary ny atitanin'i Atsimo Andrefana. Ny ambiny moa dia Hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 15 hatramin'ny 30 degre ny afovoan-tany, 32 hatramin'ny 34 ny ilany atsinanana, raha toa ka 30 hatramin'ny 34 kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Mbola hahatratra 34 ihany koa ny maripana ambony ho an'iny atitany avaratra andrefana iny. Raha ny andron'ny alatsinainy kosa indray dia mbola hitohy ny oran-tandrifindraona mety araha-kotroka ao amin'ny faritr'i Diana, Sofia, Alaotra Mangoro, faritra Betsiboka, ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanana. Mety hisy ihany koa ny oran-tandrifindraona mitsitokotoko ho an'ny atitanin'ny atsimo andrefana sy Anosy. Ny ambiny moa dia andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny alatsinainy, 15 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 32 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana, raha toa ka 30 hatramin'ny 35 kosa ny maripana ho an'ny ilany andrefana. Mbola hatratra 35 degre ny maripana ambony ho an'ny faritr'i Betsiboka. Raha ny andron'ny talata kosa indray dia somary maina amin'ny ankapobeny ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo andrahona. Mety hisy ny oran-tandrifindrahona vitsy ho an'ny afovoan-tany. Ho maina ihany koa ny morontsiraka afovoany andrefana sy ny tapany atsimo andrefana. Ny ambiny kosa dia mbola hanoran-tandrifindrahona mety araha-kotroka hatrany. Ny maripana ho an'ny andron'ny talata izay 14 hatramin'ny 30 ny afovoan-tany. 32 hatramin'ny 34 ny ilany atsinanana raha toa ka manodidina ny 34 kosa maripana ambony ho an'ny morontsiraka andrefana. Hananika hatrany amin'ny 36 degre moa ny maripana ambony ho an'ny faritr'i Betsiboka. Izay indray météo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.